Joseph Rabearivelo. Mijononoka mora ny orana avy hariva, ny alina madiva hamonto an-torimaso ny lanitra sy tany, ka hitondra any ho any. Any ho any nefa aiza? Aiza ho aiza ry fanahy toa reraka manahy? Aiza ho aiza no hampita izato nofinofinao izay mameno no injao mihodinkodina ao am-po, mihodinkodina ao an-tsaina toa rano nafanaina? Mitsilopilopy mora toa mangovitra sy ory ny jiroko matory izay rehetra manoloana ny masoko mahery. Aiza ho aiza no miery ry fanala nofinofy izay namonto antsika teo? Avia mamoaka feo, ka lazao ambitsibitsika ao am-poko kely ao izay tena teninao. Dia ho fantatro avokoa izay rehetra fenina. Mitenena ry fanahy! Ny jiroko efa maty, ny orana efa lany. Mangina koa ny tany ka hatrao anatiko ao tsy misy reko tsony, tsy misy tsy mba tony. Kanefa re kanefa toa mbola be dia be ny fitiavako ho an-dre izay tena dinanao ry vintana tsy fantatra. Tsy mbola tena sambatra sady feno tebiteby ny nofo sy ny saina ka e mitaintaina. Niala-lemy moramora ilay orana avy hariva. Ny andro dia madiva hamono torimaso ny lanitra sy tany, ka hamerina avy any. Avy any nefa avy aiza? Avy aiza ry fanahy toa trotraka manahy? Avy aiza no nampity ilay mba nofinofinao? Izay namonto no injao mihamalefaka ao am-po, mihamalefaka ao an-tsaina toa rano nafanaina.